Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata 15 jolay 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 16 jolay 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina ny any an-dranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombombo hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, hanorina malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Hanorina miatoato any avaratr'i Toamasina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,4 metatra any amin'ny tapany avaratra. Hisy alon-drano avy atsinanana na atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolanaro. Andrahona mahalana. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hiodina miandalana ho avy andrefana manomboka ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be na herin-dranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toliara. Anonjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 25 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na anonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 35 kilometatra isan'ora indraindray ny alina sy ny vao maraina. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,4 hatramin'ny 4,8 metatra.